Faly miarahaba antsika rehetrarehetra indray izay avy aty amin'ny Météo Madagascar. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Ny tsioka avy any atsinanana no mandrafitra ny toetry ny androntsika, indrindra amin'iny ilany atsinanana iny, fa hiovaova kosa izany ho amin'ny faritra sisa. Ka vokatr'izany ary dia hahazo orana malefaka ny ilany atsinanana ary hitohy hanoram-baratra hatrany ny andrefan'ny afovoan-tany. Raha mahakasika ny maripana moa dia tsy dia misy fiovana firy fa any amin'ny zoma any no vinavinaina hisy fiakarany ny maripana ambony indrindra. Toy izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina izao dia hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'iny faritr'i Boeny sy Melaky iny ary hahazo orana malefaka ny Analanjirofo sy Atsinanana, mipaka hatrany Avadivavy Fitovinany sy Mahangoro any. Anjombona ary mety ho arahin'ny haherika indraindray ny atsinanan'i Analamanga ary andrahona na andrahona vitsy ary mety hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny hariva kosa indray dia hitohy hanorana malefaka ny any Antalaha, Analanjirofo, any atsinanan'i Vakinakaratra mipaka hatrany Avadivavy Fitovinany any. Hanorana tandrifindrahona kosa ny any Sambirano ary hahazo orana tandrifindrahona ara-ikotroka ny ilany andrefan'i Gasikara iny. Andrahona na andrahona vitsy kosa ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso kosa ary dia 14 degré celsius izao aty Vakinakaratra ny maripana ambany indrindra ary ny maripana ambony indrindra dia 35 degré celsius hitantsika aty Antsohihy sy Maevatanàna aty. Toy izao kosa indray ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy ireo nosy manodidina. Anjombona ny andro any Paris sy Milan ary Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi. Hahazo orana tandrifin-drahona ara-ikotroka ny any Bangkok. Hanorana malefaka kosa ny any Maurice sy Seychelles. Hahazo orana tandrifin-drahona ara-ikotroka ny any Comores ary hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 7:07 raha toa ka hilentika amin'ny 6:05. Izay indray no azo naroso anao tamin'ity alina ity, manome fotoana anao ary ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.